Am-pifaliana mandrakariva ry havana no fihaonantsika toy izao, mifampizara mofon'aina, mifampizara ny tenin'Andriamanitra, mihaino ny tenin'Andriamanitra ihany koa, andraisantsika sy itezaintsika ny fanahy izay omen'ny Tompo antsika. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Sabotsy 11 Janoary 2025, ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra, ka ndeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra anie hamindra fo aminay sy hitaha anay. Hamamiampitra ny tavany aminay anie Izy, mba ho fantatra ety ambonin'ny tany ny lalanao, sy ny famonjenao any amin'ny jentilisa rehetra. Hidera Anao ny firenena, Andriamanitra ô, eny, hidera Anao ny firenena rehetra, hifaly sy hihoby ny firenen-tsamihafa, satria mitsara marina ny firenena Ianao. Ny firenen-tsamihafa ambonin'ny tany dia entinao. Amen. Ary noho izany mifalia ry lanitra, sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany, sy ny zava-manan'aina eo aminy, eo aminy. Ary noho izany mifalia ry lanitra. Sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany sy ny zava-manan'aina eo aminy, eo aminy. Fa efa tonga ny Mpanavotra anareo. Lay Alfa sy Omega, voalohany sady farany, fiandohana sy fiafarana. Fa efa tonga ny Mpanavotra anareo. Lay Alfa sy Omega, voalohany sady farany, fiandohana sy fiafarana. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry Aja, aja, saotra, mandrakizay doria, amen. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie, ry Zanak'ondry Aja, aja, saotra, mandrakizay doria, amen. Ary noho izany mifalia ny lanitra, sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany, sy ny zava-manan'aina. Eo aminy, eo aminy. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra tsara sy mpanao ny tsara Ianao. Mankalaza sy midera ame voninahitry ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao. Miaiky ny fahadisoanay. Mamindraha fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisa anay, havaoza anay amin'ny finoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonenao antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha-111 ny andininy manontolo. Hovakintsika amin'ny anaran'i Jesoa Tompo izany. Haleloia! Hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka dinihan'izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay hahatsiarovana ny fahagagana ataony izy. Miantra sy mamindra fo Jehovah. Omeny hanina izay matahotra azy. Tsarovany mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asany naseho tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lova ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Matoky avokoa ny didiny rehetra. Nitoetra mafy mandrakizay doria ireny, fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho amin'ny olony izy. Efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy. Masina sy matahotra ny anarany. Ny fahatahorana an'i Jehovah ny fiandoham-pahendrena. Fahalalana tsara ananan'izay rehetra mankatò izany. Maharitra mandrakizay ny fiderana Azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Dia fiadanan'ilay Jesoa Kristy, izay ampy mizara ho antsika, omeny ireo mino Azy, omeny ireo matoky Azy. Omeny anao indrindra koa. Mofon'aina renentsika teo, Salamo faha 111, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo, dia salamo milaza ny fahatsaran'Andriamanitra, milaza ny soa ataony amin'ny olony. Tsapa amin'izany fa lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Aseho amin'ny alalan'ny asany mahagaga. Izany ry havana. Asehony amin'ny alalan'ny asany mahagaga. Andininy faharoa. Raha mandinika sy misaina ny zavatra rehetra noheren'Andriamanitra isika ry havana dia tsapa fa mahagaga sy mahatalanjona ny asan'Andriamanitra. Tsara sady kanto ny zavatra rehetra nohariny. Manambara ny halehiben'ny voninahiny ireny rehetra ireny. Mampiseho koa ny fahendreny lalina izay mandrindra sy mifehy izao rehetra izao. Miombona amin'ny mpanao salamo isika ka milaza hoe, Lehibe ny asan'i Jehovah ka dinihany izay rehetra mankasitraka azy. Mahadera sady malaza ny asany ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Izany ry havana. Mahagaga io Andriamanitra io. Ny zavatra lehibe anankiray omeny antsika koa, lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra, dia asehony amin'ny alalan'ny fiahian'ny olona. Asehony amin'ny alalan'ny fiahian'ny olona. Tsaroana eto ry havana ny nanafahan'ny zanak'Israely tany Egypta, nanomezany hanina azy ireo tany an'efitra, ny nanomezana azy tany onenana. Tadidio fa toy izany koa naovan'Andriamanitra antsika tamin'ny ota ka namonjeny antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Famonjeny hanina sy ny fanomezany hanina sahaza isan'andro. Mamehy zara tany ho antsika Izy ka mamponina antsika amin'izany. Azy ny tany, fa isika dia natao hiasa sy hitandrina ny fananany. Izany koa ry havana, miahy antsika Andriamanitra. Asehony amin'ny alalan'ny toetrany. Tanisain'ny mpanao salamo eto ny toetran'Andriamanitra araka izay ahalalany Azy. Andriamanitra marina Izy. Miantra sy mamindra fo ka mamela ny fahotantsika raha mibebaka tokoa isika. Mahitsy, masina sy mahatahotra. Ireny rehetra ireny no maneho ny fahalehibiazany ka mendrika ho deraina eo anatrehan'ny olona rehetra izy. Ry havana, maneho ny toetrany Andriamanitra. Fantatrao izany, henonao izany ankehitriny. Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Raiso izany, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny soa ataony amin'ny olona. Kasiho amin'ny alalan'ny asany mahagaga, amin'ny alalan'ny fiahiany, amin'ny alalan'ny toetrany. Mivavaka izahay ho an'ny tompon'anjara sy ny vahoakan'Andriamanitra hanatrika fampivavahana rahampitso alahady mba hitomboany amin'ny olom-bonjena andraisinao Andriamanitra tsy hafoy ny fiaraha-miangona. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay, ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao, amin'ny fiainana ny famonjena nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amezo Anao ireo mahantra sy sahirana, hitsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia toy ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay nivavaka manao hoe, Rainay ô Izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha ny amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahanao anie ny Tompo ka ambina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.